Andrasana hitatsaha ny Dify dia ny fampihodinana ny tranobe ny Tatsaha izay miainga avy any fotony avy any amin'ny commune, district, région ary aty amin'ny nationaly. Ity no tetikasa mipaka any amin'ny Tatsaha ny fotony. Ny tena olana ho an'ny Tatsaha amin'ny resaka famokarana dia ny ara-pitaovana ara-teknika izay any Tatsaha madinika ny fotony, izany hoe tsy ampy ireo fanentanana ara-teknika, tsy ampy ireo fitaovana izay ampiasain'ny Tatsaha, indrindrindrindra ny fiovaovan'ny toetrandro ary koa ireo serasera izay misy amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra izay miainga avy amin'ny politika mpanjakana. Tsena anatiny dia ny tsena anatiny no hita aloha amin'ny ankapobeny, izany hoe tsena tsotsotra eny ho eny. Tena hoe tsena fanondranana dia mbola tsy mahita ny ankamaroan'ny Tatsaha, indrindra fa ny Tatsaha azay ny faritra tsy misy an'ity tetikasa ity. Ny tranobe ny Tatsaha zany efa nisy projet izay hoe Aropa, izay efa anisan'ny atao hoe mitantana ny tranobe ny Tatsaha izay nahazahoan'ny tranobe ny Tatsaha tohana fa tohizana an'ity Dify ity dia FIDA. Izany hoe FIDA zany ahitana ny Aropa teo aloha dia lasa Dify izy ankehitriny. Satria raha jerevina dia ny faritra atsimo tena faritra sahirana, zany hoe très vulnérable. Efa hita misy vokana izy zany teo amin'ny tetikasa teo aloha fa fanohizana an'izay vokatra izay.